Tsiambaratelo. Tantara nosoratan'i Anaël. Ireto avy no namelona ny tantara, Prisca, Anaël, John, Adèle, Migler, mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, John Skatman. Astela ô! Astela! Wow! Ataovy hely malôha tabafo za mbola andeha misy tany mbagna hely za tsy ela ndraiky za. Wa! Ambeso hely malôha dada za mbala hagnano devoir anahy tô malôha ave zaho magnano azy. Aza atao ela edy e! Aiza tô ndrendreky kony efa hely tavela e! Aô! Ode! Ah Stella! Wow! Anao madrako mbola tsy pare fogna. Wah! Ambeso hely ngiahy mbala ankenke farahinay tô hagny tambognanay mbala tsy vita tsara, dadiky igny rô raha tsy ake. Anao rô malakilaky e, tsika ty niany efa tara ka. Afa ho tara ie, ie mbesa hely e. Allo minjay ngiaha. Allo, ala igny dadinao avy igny io. Mbola tsara dadin'i Stella. Mbola tsara e. Ino vaovao aminandre ty? Eh, tsisy vaovao fa naviagna ino? Ehe, andeha angala camarade andeha l'école dady. Ah, camaradinao mantsy igny Stella zafiky hely igny? Ie, camaradiko izy igny eh, tegna camarade matanjaka eh. Aoa, zay zegny mpiara miandry? Ie, zay eh, tara dada eh, andro afaka mamangy. Ia eh. Aoa, ndao mianara tsara eh. Ah Stella. Oh inga. Magnakory ma i lalahy iarahanao ake igny tsy e? Le magnefagnefa anao miantokantoka fiaignananandreko ao igny e. Ma! Izy ke ingahy ela tsy regniky aina zay zay ingahy faharoy andro tsary fanody tsary fankahita. Tsy haiko tsara be kony rô fandehan'zigny fô izy edy zany izy kôfa izy miantokantegna ke mbala pitahagna fogna malôha. Izy igny rô tsy atokisiko e, anti-da be magnano igny Stella ke, mivolagna mbola tsy manambady, en plus ny zegny nay tragnonazy tsara hitanao nay indraiky. Ma, za kony rô mbô gaga zany e, na za aby ndraiky efa avy nandiniky zany fô tsy hay oe eo edy mahita azy malô. Ary dadinao ndraiky mahay fiaragnanandre tsara. Ia ingahy mahay dadiky, izy edy igny mpanoronoro hevitry za amzy e. Humm izy igny ndraiky rô tsy atokisiko e. Satria baka ny voalohany nay anao fa nivolagna izy tsy mamaly message ka fa aligny, avy eo aminjegny tsy mandray appel, avy eo aminjegny izy fô mahay lera tiany hitsôvagna aminao fô anao tsy tsy afaka mibeko izy zegny, zegny tegna karaha hafahafa be. Ino ambodiko indry. Ie zegny ndreky kony hafahafa marigny fô izy edy ngiahy zany eh le nivolaniko taminao igny za zahagna malôha raha tany sady za zegny mbala tsisy olo hafa Afaka asoloko azy. Izy olo mbô magnampignampy zahay ka ô mivelon-tegna. Zegny aminjay zahagna fô malôha raha tany mandri-pahitagna ny marigny raha momba azy. Humm, téléphone-nao kony mirehitra eh, tsy mba fa izy ndreky magnantso e. Ia, izy marigny izy to. Allô. Allô Stella. Anao karaha tsy regniregny message-na tsy nivalianao. Ma! Nihina ndreky monatana ho aloha ka! Anao edy tsary regny za zero fa dila mieritreritry raha momba anao e, ela tsy regny lahy zigny e o za taiza mona. Eto fa fô somary sofisofy. Bon, zegny fô fô za raha tsisy tarignanao fa hoe na telephone-nao mandeha na tsy mandeha fa bakeo za magnantso. Ao anao mbo magnantsôva matetitetika e. Ok, zegny edy e, bisous. Allô! Allô! Oui, an! Zay ndre kony tsisy vary e, tsisy vôla. An! Ya, ambesa transfereko anao avy aky. Igny edy ngiaha ny raha tsy afoizako zigny e, hitanà ngiahy za kendritretry tsisy vôla ngiahy afahagna andefa edy izy. Akôry hitanà ike, afa latsaka ngiahy vôla igny e. Eh, anao rô. Ya, olo magnano igny ndraiky tsy dia tsara atokisagna e. Anao fô ndraiky e. Ino moa ngiahy mahatonga anà mi-insiste mivôlagna zany? Tsy atokisako za. Za kony rô kanana vady magnano igny za tsy magneky raha tsabony io. Izy fô magnantso antegna fô antegna tsy afaka magnantso azy. Ndraikindraiky kony ngiahy za afaka magnantso azy fô lera fogna tandremagna e. Izy baka ngiahy olo miasa tsy tsara ilingilegniny amin'ny antso isaka tsy teteky. Anao zegny Stella zigny misy vady e efa za mivôlagna zegny zigny misy vady. Manga ialahy koragna zany e halôtsika fô hiditra lekôly. Allô, zegny lesy tokony atao ke fô lany andro mikoragna fiaragnana ndreky. Asmif e! Asmif! Oui papa. Azana. Karakory? Ino ma raha ataonao? Ah, za mikarakara raha madinidinika Anao ma jardin. tsy niasa niany, tsy nagnano raha? Sabotsy anie niany adignanao. Sabotsy marigny niany. Non tsy zegny raha mahatonga za magnantso anao fa misy dikany. Anao mantera ela edy antsika hikoragna edy rô. Samboko nagnantso anao fa elaela anao kely sema fa tovolahy maventy be io, mantera ela anao tsika hikoragna. Mbô ino koa koragnanao zegny? Zegny keny niany tsy vitako za sady magnamboatry fleur aby ty ô. Ah non, mbola agny fleur zegny, fleur zegny aky fô. Ok, ndao ary antsika. Ino tsy izy anteranao? Karaha dipy ty panao ndraiky izy ty eh. Bon, zao izy zaniko lahy e. Antony nagnantsoviko anao zegny tsotra fô. Amin'ny fiainagna dia matetiky miankigna amin'ny tegna fô ny hoavintegna. Anao ake olo miasa, asa hajaigny tsara be. Avake, aza mamitapitaka olo fô tsisy raha raratsin'izy. Karma zegny mi-existe. Raha ataonao fô ndraiky mierigna aminao ndraiky ka avake. Ke ny raha tiako koragnina, kô tena asa, izy ka fa anao miasa amin'olo, ajay olo mampiasa antegna fô izy olo mamelogna antegna. Raha ka fa tsy tantintegna ampiasagna koa ôhatra karaha misy teritery vozogno môramôra, kô fa tsy digny, miala fô. Zegny araiky. Avake anao mafrigna mbô hanambady rô fa be chrono e. Fa 30 taogno mbola midoko amin'ny ery papa fa zalah. Sao gâté loatra e. Ie, avoka anao mikoragna araiky zegny papa e. Za mbola mizaha misafidy aminjare iboka fô tsy raha lelaigna fô zay vake tsy tianao ka tsy magnaja anao ombake tsy raha mety. Ave koragnanao taloha take igny. Ehe, regny fagnanaragna anao jiaby zegny papa e, tegna marigny zegny satria ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverigny, karma existe ho anao zegny, hajaiko ny asa zegny donc merci anao feky nagname zegny, matoa mbola misy olo magnanatra magnano zegny mbola tegna managna olo be e, fitiavagna marigny. Anao ka ny fiainagna anao fa tsy anarin'olo, mandiny edy anao fa anao fa tsy tian'olo edy e. Tanao olo lefaka aby tsisy olo magnanatra zare. Dikan'izegny anao ka mbola anarin'olo fitiavagna anao zegny. Aheriky ndraiky amin'ny momba resaka hoe viavy anambady, angala viavy an-tragno, iregny zegny anao hisafidy agnankory, triage. Ka fa misy kopikopina akagny de ataova tsara fô koragna. Voalohany manao kantragno amizegny fô lala maventy zalah. 30 taogno midôka amin'ny ray aman-dreny zegny koa mbola hafahafa be e, tegna marigny. Ia e, izy ka fa zegny ny koragna papa, hizaha za aminjegny. Tegna angala satria tsy tsara lalahy be tokagna be magnano Turquie sady mbô hizaha taranaka ka baka zafinao hein. Ok, zegny fô, zegny fô raha nagnantsoviko anao take. Ok ary, ary andeha tohiziko edy jardinage-na e. Hitanao mamany, za take nagnantso zanakatsika i Smith nikoragna taminazy satria anao boka tsy take, za ndraiky anao boka mitovy fô, na za mivôlagna aminazy na anao mivôlagna aminazy, antsika olo araiky fô. Nivôlagna raha jiaby resaka asa jegny izy ka amy toeram-piasagna akagny, avake anao za taminazy rô fa 30 taogno e. Lera mbô manambady amin'izegny, zegny hoe tegna izy aminazy misar miala tôka miala baba ray aman-dreny, ya raha magnan'zegny, ya ke sa ino hevitrinao am'zegny ke sa sa mahavita azy? Mahavita azy baka zegny, ôla fa be. Mba ialahy edy téléphone edy malôha edy. I edy raha tsy tiako mikoragna aminandre edy eh. Izy ka fa mikoragna aminandre mbola kitikitiky téléphone fô. Eh zalahy ie misy asa anabiko tagnatin'izy ty takato ambelako hely malôha ia babany marigny raha volagninao zegny eh. Ambesy malôha za hivolagna aminao Ino miresaka koa. téléphone. Midika zegny tsy fagnajagna izy ka anao mikoragna amin'olo mbola mikitikitiky téléphone magnano raha hafa tsy mitandregny olo io anao menomenonao jiaby agnatin'ny téléphone fô. Volezy edy za sakavy mivolagna fô. Za zay mora manefa ke ao. E! Hitefatefaka zegny edy alaminahy fa za tsy miraharaha nitefatefaka zegny e. Hitanao hitanako téléphone velon-tegna. Bon ya, aoka eky izy igny fa merci aminao nagnanatra zanakatsika e. Za ndraiky mbola anosiko. Ya, vola mbana koa enao andeha agnano bazary e. Ie, merci chérie mon amour. Ode! Azovy moa lazaigny eh? Ah, za fô dady! Karakôry? Ah, nao izao, ya, mandroso anao, mandroso. Akory ato, mbola tsara? Mbola tsara eh! Ino vaovao? Eh, tsisy vaovao fa mandalondalo mitsidika an-dry ato. Akory an-dry ato? Eh, tsara fogna eh, tsara fô. Kabarina avy akagny e. Eh, tsisy kabary. Za nitondra tanty teo misy bazary izy ty ato misy raha nafaran'i Stella zay. Aiza ma izy? Mbola tsy ake? Izy mbola tsy avy eh, zay ndraiky efa tsy ela ho avy ndraiky izy zay. Ie, nisy raha nafariny zay izy ty ato rô donc zegny tegna marigny misy laoko avy ake hena aby zay bazarin'Andriake. E, zegny fô za dôko andeha, ala tsy izy avy igny an. Atsa! Ala ato ma misy vahiny. Akory anao chérie? Tsara fô, karakory? Avy taiza ma anao taratara? Za boka fa tsy nagnano saiko fa tonga de efa avy fô. Ezahako ny surprise aminahy faviagnanahy io eh! Za avy ta l'école. Ndry niany mbô taratara miravagna. Andro koa nany firy andro tsy efa midi. Nisy devoir hely tsy maintsy nankifegny tagny zay baka. Ie, eo i bazar nare za juste agnaty dry fa za mekimeky e. Awa ma, Pontristo eh! Misaotra eh! Oa, oa Maurice! Izy te mofalosogno. Ah Maurice! Oui? Azafady e, ah, nanankory moa programme antsika toa harivariva? Ake mahita azy eh, téléphone mikoragna. Oa zalah, afa tsy ampy fitiavagna ko nentegna amin'ologno igny ahogno eh. Ko mansilany fagnahy zah am raha atany zigny, indrindra zah mandiniky teny natany iany igny tsô mbô marigny. Raha vidividigny fô fiarahagna miaraka aminazy igny. Kôdy manao kôdy karaha ny anjomojomofo dia ino zany problème? Ehe, tsy dia misy problème loatra dady fô zah mandiniky lalahy igny hono. Jengono tsy dia haiko loatra zegny raha tsaboiny fa karaha tsara mbô hitako mbô direct tsara be zegny andre fa ty lafoniny vao mikora. Ia, magnanjagnjagny fô kony zahay tô e, nisy koragnan'ny namako zay baka namako le mpandeha keo igny dady mivôlagna fô tsy hay tokitokisagna zegny izy igny karaha olo manambady fô hoy izy tsy haiko tsara be asa raha marigny. Eh, zegny kôfa tsy haiko fô ke mahita azy alôalôha ka. Ie, zegny edy fô ambelako anao e za handeha hikajy bazary aby reto hono. Oh, ataovy malakilaky edy ahandro eh. Oa dady, anah ty moa mbola tsy nanotro vary eh lahy eh. Niany vanty iny andro fa midi, nankôry moa anao ah dady, misy raha tsy azoazo? Eh, tsy dia misy raha tsy azoazo ndraiky fa mbola nandeha takagny tamin'ologno arô, mirikitra antsika kay. Awa i ambilà feky izy tô ndeha ataoko malakilaky izy tô niany doko tafatigna roe ke. Oh, le ataonao mampamasaka izy malakilaky fa ndraiky eh. Ah tsy mafana zalahy andro zegny i Stella igny tsy niaraka nody taminah niany efa nekineky fô i dada zegny tazontazogno hoy izy tsy anary tsara eky lamba aby miantokantogno aby ty ao zegny asa otrino eky izy ty ah tsy tiako eky robe ty ao zegny asa Tsy mbô i Maurice ndreky igny io e, vadin'i Stella igny. Mifampitantagna zareo roa ny viavy igny io e, andeha hagnano bazar ry zare. Ambesy edy aleoko honogno tsara be edy. An, nantôtry. Ndianiko marindrina ry fô sôranà ndraiky tsaboako tandrignesiko tsara be koragnan'i ôlo ry fô izy zala tsy atokisako e. Nifampitantagna zareo roa ny viavy voafitaka zalahy Stella mampahinakinika za e. Eto io aza mantotra. Tandresiko tsara. Ya, atsika atsika doky inandraky tao de zao zegny raha misy ingahy izy le nivolaniko takagny igny tohin'le koragnantsika jiaby izy ty na somary agnarabe fô feeling baka kafa tegna amin'ny fotoagna mampandeha azy fa mampivôlagna. Vangantsika tany jiaby ka mahita olo io mpanipanera mpandafindafy tany aby ingahy vangagna tany de tsaboanigna an-tragno agny izy automatique tsy midoko amintsika avake. Agny izy mizaviavy le fidina le lena an-tragno. Ô na de zegny zanaka zanaka fogna e! Na fa tsy ankilantsika izy fô tsy tsidinao matetika avake raha bandeha ino anokagnana tegna igny ôhatra vilagny, lasety, igny zegny vangaigna aminazy malôha satria tsy miaraka izy avy igny fa agnaty tragno akao fa akao raha aby ataontsika compliqué raha jiaby izy avy amizegny Lera fotoagna izy mangala viavy agny, agny izy mangala viavy. Marigny zegny babany. Fô za ndraiky edy e. Izy tsy mbô ataontsika zandriny hely za zegny karaha ho ngôma za izy ka andeha e. Aleo tsika e, za andeha fa Raha volagniko zegny mbô tohizanao. E mahita azy. Eh vadiny marigny zalahy igny io nifampitantagna niditra agnatin'ny tomobily fangalan'i Stella igny e. Voafitika zala camarade ke! Tsisy atakandro, to direct andeha tany taraiky akagny fô za tsy natondra telephone nianka nisy telephone nalaiko sary tsara be zare niany. Andeha agny ndraiky za fô Stella zay magnano mafimafy loha fô izy niany resy lahatra fô izy niany e! Oy raha magnano io afaka raha za aby avoa izy ndre! Eh tsy manjary lalahy igny io agny e! Ode! Ode! Asela! Wô! Avia angahy karibo! Ah, drako! Tsy za zegny ho sembotra aby e! Misy ino rô? Tsy nampoiziko drako raha hitako tary ô, zay ameza rano hely edy za edy. Raha ino rô? Mbesa e! Mbesa angala rano. Tonga! Nagnino moa angahy anà? Merci, merci ambesa hely malôha za angala onin-draha Stella eh. Raha ino ngiaha? Hitanao drako e, marigny raha novolaniko leky zay igny e, fô ny famaranao fô. Mikasika ino ngiaha? Mahakasika antidabenao igny. Avy edy ngiaha nakeo ihany io e. Zany fa raha nasesika enao avy tagny e za. Manafo e. Uhum. Moezanao za Stella ô, marigny raha zegny e, hitako maso naharoa teo Stella nahita izy ta bazary takagny. Ah, ny ino moa zy ô? Tantara e! Miaraka am vadina ve regny tsara be koragnanjare afa misy vady izy Stella i tomobile fagnifangalana anao igny zare roa tomobile araiky. Hum, zany tsy raha olo kamikamarady na anabaviny fogna. Bebe chérie zanakantsika zegny koragna takô. Anao ireo ingahy mavandy zany ingahy tsy marigny izy koa olo manambady ingahy izy tsy hefa agnano tragno roa hagnantoko zahay ô tô hiantoko vadiny agny koa zany rô ingahy tsy marigny e. Manambola boka izy drako fô anao ndreky mandigne ave aminjegny alaiva antsakany sy andavany ratsabony fô io olo igny manambady e hitako eky vadiny arambariko anao tsika roa kadie raiky. Za zany ingahy f'komansy hempaka mikoragna anazy zany Anah karaha ologno jaloux za fogna fandinihiko anah mahita za mahazo vola Anah amzio. koa za tsy jaloux anao fitiavako anao mahatonga za key avy aty mbola tsy henjiko nody tantragno e andro efa inona e ramoe. Zany nga tsy fitiavagna nga zany fô fitiavan-draha. Ialana aminareo agny nga handeha ataondy hivolagna zany fô. Zany rô nga ambilao agny e, zany tsy marigny nga. Ya, angigny ndraiky za Stella fô fitiavako anao natonga za kely ndeha ty ndeha vôlagna zegny aminao e, fô mbola ampodiko aminao indraiky misy vady e vadinao igny, fô anao ndraiky mitandrema e tsao anao voafitaka aminazy igny amy farany akagny, malahelo za aminao e. Zany rô ngiahy ialao agny zany tsy marigny, karaha fa nampagnigny za ndraiky ngiahy fagnapodipodianana azy zany, za tokony ngiahy mbô fa geda mbô afaka mandiniky raha fogna. Zany rô ngiahy ialahy e! Anao angaha tsy efa handeha? Ndao aminjay ngiahy anah mody moa handro io matsagna e! Ie andeha za après midi ka e! Ie! Diniho tsara fô ndraiky Stella e! Karaha fa nampahignigny za ndraiky igny. Andivalagna zany fô raha ialana tragnonjare ndry matsagna be fitiavan-draha firy kilo. Ah zalahy, ny famarany Stella mafy fitiavany antidahy igny e, ny mahita sôranazy fô malôha za fa tsy resy lahatra izy tsy manambady e! Izy nke hitako tsara be enga anie mbô tsy voafitika feky izy fô za ndreky tsy handatra izy anjo afaka fô hagnanatra izy hagnampody raha jiaby novolaniko zegny taminazy ody edy za. Atreho ino ma tregny koragnina ndretraka igny karaha naresaka reko avy ambadika akao. Oa dady, nialany ani avy aminjareo agny andy volagna Maurice zagny manambady, hitany zagny nampiaraka tamy madamoanazy ke andy volagna zany aminah, tsy olo andeha ampiditra salon aminaha. Izay boka ataony, izay ataony. Raha tsotra tsy possible avakagny raha andeha vonimponina teo. Haiko edy e, i camaradinao igny tsy possible tsara be raha tsaboina e. Hum zany edy kony e. Izany raha nampihoalahoala zahay tato igny izy ndivolagna azy za aminjay tsy magneky raha volaniny karaha tsy marigny aminaha fogna. Zahavo edy tafiriagna izy nandeha nagnatitry bazary be tamintsika tato. Feno helotry igny izy koa olo manambady izy ka hefa hagnatitry raha magnanjany etoa izy ka tsy teteky. Izegny baka izegny. Hitanao e raha naribe nateriny tatô e. Izy ka zegny olo manambady tsy mavita zegny izy agnatriky raha magnano tô. Tsisy fotoagna zegny ialana antragno izy ka tsy raha fa miaraka amin'ny madamo ananjy. Ino magnanjany edy rogny e. Fô izy ke izaho mieritreritra azy raha asa fogna raha tsy andehanany etoa izy ka tsy teteky. Fô i Annie Mandiniky raha tsy hay izy igny karaha olo bifibifô zaha fogna. Izy olo tsy tsisy olo ampagnamia vôla agny zaha mahazo vôla donc halany. Alevoleva honogno fô ndraiky fa misy hira zay alôhalôha akagny misy vôlagna namagna tsy azo atokisagna tsara be oe aleleva honogno fô. Marigny zany dada eh, blank fake tambignanahy tô hany. Aô taova. Vaha ny fizahavagna téléphone tô izy ka tsy teteky, tsy ary nisy appel, tsy ary nisy message. Lany fagnahy zaha Maurice igny karaha tsy ary regniko tato tato. Karakory? Nagnino manao ty karaha manjonjona? Oa! Eh eh za za kely Fa ela manavia anao te? Ia, mandiniky ena ana tsy regny. Ah, za ake fô. Ma, za fa dilangomana. Ah, ndraikindraiky baka bebe asa igny antegna, izy le nivolaniko taminao taloha igny, za moa tsy olo manambady zegny, za za raiky fô ry, ny antony tsy itondrasako anao agny anao za tsy dia midoko amina tragno araiky loatra, Olo business man raha magnano zegny de sarotro be zegny andeha hitondra anao tondra indesina antragno areo anao ka eh teo antragnonà ake mamono tragno aby zegny mahatonga antsika mandeha antragnon'olo fô ka fa misy fotoagna antsika mikoragna de raha magnano zegny. Menimeny e! Zany edy e izy tsy manambady ho za ianio fogna mivolagna izy manambady ao hita. Anao karaha lasa saigny be. Ehe nisy raha nandalo hely tamy saigninahy zay nidinihiky ke ino programme antsika niany chérie? Za tsy dia manam-potoagna loatra izy le volagniko aminao igny. Za zany mbô ty hiaraka hihinagna lasopy aminao e. Ah zegny niany raha ho vita e zalah anao fô mandeha e satria za ke miambigny lera fô fotoagna fô amin'olo za fa izy ka. Ary enà mbô magnanaova fotoagna hely mbô misy andro raiky antsika roa mbô miaraka. Igny misy fô anao aza matahotra antsika tsy raha olo hisary kinianikiniany ke tsy manam-potoagna aminao mbola ho hisy fô fotoagna zegny anao aza matahotra. Aô regninà Maurice. Oui. Hitanà ihany hainao camarade ke. Oui haiky haiky. Ah. Nisy raha boka notantarainy taminah zegny raha nalasalasa saigny zah ty. Hitany zany enah o niaraka tamin'ny vaiavy madamonah zany e. Are zegny nandeha ta bazary avy eo zegny are nantotry niaraka nihinan-draha. Hitanao za? Zegny edy problème-n'olo amin'ny tanàgna aty edy e. Tsy hain-jare aby azovy olo direct amin-tegna. De za mahita nifampitologno ny oroko tamin'ny olo zegny tako. Nifampitantagna zany ery tsaiky nalainy sary fô téléphone nazy zegny décharge. Olo mandalo am tanagna aty zare olo avy agny avy antsakonaivo agny de izy amizegny nandalo tam tanagna aty de zay niaraka nihina mikoragna be fa tsy aiza ndreky moa za ndeha za ka misy zegny ke mbola ho hisy fotoagna aminao. Ma! Za nentiko ndraiky tagnaty menimeninahy fô za raha olo mangala fatra-po fogna. Tiako anao i Maurice e, zaza fitahagna hitanà fitiavako anao matomboko be oy. Anao matokisa fa za tsy hamitaka anao fô arakaraka fitiavanao za fô zegny ny ataoko aminao. Anao ka tsy magnano aminah de normal be za tsy, zegny hoe tsy hitako porofom-pitiavagna aminah de za tsy tsy andeha hagnano zay ataoko aminao, le demande-nao tsy ho tanteraka. Fô resaka ôlo am tanagna aty fa magnanio fô anao kony me miaraka amin'olo magnanio igny na reninao aby zy sasany misy le tsy mahay mivôlagna vadiny igny eh anao mandeha ila anao miaraka amin'olo magnanio ô igny ao donc vadiny ôlo io eh asa aza tia raha be magnania atsika am tanagna aty akory mbar koa raha fahakeviky olo aby aby za mbola mbola anao mankilanahy ke ia raha magnano zegny fô zy fa zegny tsy vadiko anao matokisa fô Za izy ka mbola ola aketo fa tsisy ola takaloko anao. Aô, za ary matoky anao e, anao ologno nahaizako fitiavagna ary tiako anihintsika roa maharitry jusqu'à à la fin hozy Aza matatro fivolagnana. anao. Hum, antsika ty mbola hitondra tragno, antsika ty mbola hagnano mariage, mbola hiteraka. Raha magnano zegny jiaby zegny mbola Tiako projet eky na zany aminao zegny. chérie oe, Ya, tena faly miasa za maregny avake, zany. misy vôla amiagnanao ampiasainao. Raha karaha zegny, misy tanjogno fô tsisy fiarahagna tsetaka tsetaka tsy haiko de vita tsy haiko ino raha magnano zegny fô mbô managna tanjogno zegny olo ka fa miaraka zegny. Bon zegny edy e, fa zegny fô mekimeky za fô andeha fa miala tsigny aminao e. Ya, Ao, teo ya. misy teo misy vôla hely amiagna anao fô izy ty tsy be loatra e, tsy haiko asa un million cinq izy koa de zegny fô fa za fa izy. Ya, merci chérie. Oa, tsisy bisou hely e bigny. Hoany. Ani. Oui. Ana mangia vingitry aminahy ana ndray raiky karaha za vingitry taminahy ana nandeha nivolagna za igny. Za tsy vasira. Awô, karaha hitako niova baka ana, za angia misy raha volagniko aminao edy e. Ya, mitandregna anao za fô za tsy vasira aby tamin'izy igny fô za raha juste nandeha nivolagna raha fô. Hitanà angiahy, fotoagna anahy ke angiahy tsara avy e. Bikibo ngia za io e. Ratsy. By votrika anao tsy Estela. Hum bikibo ngia e izy ke reo ngia fa volagna raiky tsy avy e ary or ngia Maurice tsary hita. Izy aminjay za ngia tsy manjary magnantso azy igny tsy manjary mandefa message tsy haiky ngia raha atako zany e. Izy tô ngia tsy tiako volagniny amy dadiko moa halako hitanà izy efa antitry. Tsôho mitarika aretigna aminazy fogna. Ino ngia raha tokony hitako? Za angia magnamia soso-kevitra anao e. Antsôva fô izy raha magnano zegny kony grave zegny. A izy izy ke mafa firy andro izy tsy hitanao. Ma zay kony rô fa androndro herignandro e. Za ndraiky tsy moe anao any fô raha agnaty saigninahy zala mitombigny fô fô raha ifamaranao fô e antsôva izy ataovy Za fomba angaha tsy azahoanao manjary azy tsy magnantso maintsy azy. volagninao aminazy ke zegny any Stella tsy maintsy volagninao aminazy ataonao akôry ary izy tsy vato ke andeha hidoko ake fô tsy maintsy hibontoka izy. Na za zeko ingahy na za andeha lekôly ingahy fa kamo e. Za amin'ingahy malemilemy tehindoha fo ko ingahy za e. Oe! Oa ingahy tehindoha ingahy za e. Oe! Oe! Oa ingahy tsy. Ataonao mody e, anao za mandeha lekôly fô voabaraka akagny antsika ty niany e. Anao ndraiky tsy fany e. Oe! Oe! Faible ingahy za zany e. Aleo feky anakina posy e. Oe. Mbola misy ty 5000 aminah ka ty ataontsika frais. Aterigna miaro dadinao agny feky malôha anao fô anao aza mandeha lekôly fô voabaraka eh raha magnano ty aka tonga lekôly akagny to direct hainy olo jiaby anao bivotrika. Tsy haiko ingahy raha ataoko zany eh, misaotra ingahy eh, za ingahy atero eh, anah ingahy hitsy agnatitry za zika aminay agny, za Ateriko ingahy jusqu'à mijaly ingahy agnaty aminandriagnanao. posy eh. Eh posy azafady aterantsapagna ambany ary ôdy zay edy, ndesa malakilaky hely edy azafady fô tegna fa reraka kamaradiko ty eh. Sakana ingahy edy azafady io Ya. ingahy oe. Anao bôka mandriandria aminah aketo io fô. Ie. Ie, ondagna aketo io, amy tratranah aketo io aloha anao amizay Wa anao ingahy tsy faly. fitehin-dohako ingahy za zany eh. Ndeso mafimafy hely posy eh. Oe. Anao bôka nazy magnany zay. Ino Tsy eky ingahy ake raha fô tonga volagniko edy. amy dadiko igny any atao Ary voantazy fô irôho ingahy eh. za eh. Irôho i dadinao zegny. Atao Anao bôka voantazy fô ingahy eh. anao bôka miariary mahely fô fô. Eh, anao antobavy zay negny sitrihanao raha eh, eny fô eh. Ia. Raha nagnino ma trigny e, karaha ny batibataigna avy daga. Izy dady voan'ny tazogny zegny, izy voan'ny tazo mahery zegny. Faniny kony izy takao ta l'école takagny e. Voan'ny tazo mahery tsy aleo mandeha lampotaly. Ie mbola hizaha vola malôha bôka volantsika igny eka mbola misy. Izy koa ndraiky efa tsy dia misy loatra fa madivadiva ho lany izy akao ke, sa ino eky soso-kevitry ny ahy? Ah tsy hay tantaniko fô de de ambesimbeso hely malôha e. Hôpitaly zay fô ava izy ravintsara, ny miheviko ravintsara ndraiky ravinkininy izy ke efa afaka edy. Oh, ravintsara ndraiky ravinkininy, zegny ndraiky tsy giravy raha volagninao zegny eh, Tsao ndraiky amoron-tsabo ny raha volagninao zegny, tsy aleolela ampotaly misy dokotera mandeha akagny. Ambesa hely dady zaho androandro hely malô zazagna malô raha tany aveo e mahita raha ta. Oh ya ambesa hely izy ka fa afaka lera araiky mbola tsy vola atsika tô managna hevitra andeha lopitaly eh. Ho angaha hangala rano mafana andakozia nay akagny edy nge azafady e. Efa misy rano mafana andakozia nakao dady? Ya za ndraiky efa namasika kao nataoko rano ampango zay efa misy. Ye azalahy problème eky nentsy tela aty e. Ke i bivotraka na zaza miantidaha be igny tsy hay tany hoany. Ah tsy hay karakaraigny izy ty camaradin-tegna ke. Ary izy ty tsy maintsy ho hain'ny dadiny vao handeha l'hôpital tsy loza eky akagny e. Za vrai hevitry fa tsy tondrasin'izy ty nianao l'hôpital malôha par pays ahatongavan'ny ôlo zegny ake. Tsy haiko eky raha atako zany e! Mandika be kibo! Maurice mbola tsy regny fogna! Eto eky fa baraka e! Ty rano mafana anao e! Anao boka naza magnano io fô i dadinao niany mitaintaigna aminao izy igny amka ho hainy. Oui nga! Fofogny vary nga tsy dinika e! I raha nampango eh tsy diniky ingahy eh andeso mipody any ingahy eh teny tout direct ingahy za zany eh hum ho ingahy andeso any ingahy eh hum. Ah tsingo eh ka nandoa be afovoan-tragno ake ndraiky anao. Ambory eh ambory dada eh oy. Ino ma tsingo raha tegna migodona anao? Seba be kibo ndraiky anao toy eh. Oy eh mbola tsy bikibo zany za dady fô tazo mahery e tazo zegny hitanao za mangorohoro e. Humm karaha tsy atokisako eh! Tazo mahery zegny ka tsingo fa ela nipitrahako tambony tany toy mbola tsy nahita tazo mahery nagnano toy za. Karazagna aretigny voaboakiko donc izy tô e. Ah, tsy hay problème ny camarade igny antegna ohatra zegny eo andeha hiditra an-tragno. Ah, tsy tsy mba tomobilin'i Maurice ndraiky igny io. Karaha izy lahabe e! Ambesa edy e tohontohonky. Misy olo ka agnatin'izy ndre. Ie, izy marigny e. Sokafy edy Maurice. Ah oui, karakôry anie? Anao ty mba taratara e? Taratara marigny e, ary misy raha andeha volagnina aminao ka aza ake, sao ihany, sao ihany za nahita. Ambesa za hiboaka. Ya, miboaka. Ah, nagnankory? Taiza manao letry zay. Ino ma raha misy? Misy problème e. Nagnango? I Stella. Nagnino? Bivotraka aminao zegny izy akagny e, ary zegny akagny marary fô fa roa efa roa herinandra. Bivotraka? Ie, anao zegny tsy aritana roa herinandra zegny hoy izy. Ah, zala. Bivotraka e. Eh bivotraka izy akagny ary mijaly ka izy akagny raha mandoa fô maraza ke ef taminà asa akagny avy nikarakara izy dadina kô fa masa kôrina ambava aminy raha mahazo azy. Uhum. Ia, ehe, merci aminao de nikoragna zegny. Anao mandalova hely akagny zahava hely vadinao eh. Ia, andalo agny za, zahako izy aminy. Ok. Tsy magnasary miasa loha ke izy. Ino tsy atokisiko ô. Magnasary setra ke. I aketo fô magnasary tsaketo izy tela fô. Jamba am ratsabony. Mivoatra ka. Zegny aloha tsy possible aminah e. Misy vady hafa ze. Satria amin'ny absence-nah. Izy mety misy copain hafa. Zegny karaha fataon'olo ava izy. Miaraka amin'olo magnampignampy antegna aky, agny ao ndraika misy gôgna mipiampian-tegna. Aha. Ialako za zegny izy ka fa zegny ny raha misy. Ohe! Mba imagine edy izy mitondra vôtraka be fa tiary mandeha mitsofotra an-dakoronay agny avake ankilan'ny madame-na ino raha volagniko? Ha! Ialako tsiny. Euh, regninao Stella? Oui. Ie. Za boka voavy. Za amizay naregny raha nikoragnin'ny copine-nao i Annie. Izay amizay mahatonga za tonga aketo nagnantsoviko anao raha zegny tagnotany ino marigny raha misy e? Za za ko ny tegna tiako za naregnesanao izy ty voalohany e, bivotrika za e. Bivotrika tsy agny a? Ie. Tsy possible zegny Stella, anao io managna copain hafa. Ahahahaha. Zegny tsy Maurice. possible. Non, Na non, za non. mbola agnazava fô tsy tandrignesanao. Anao tsy bivotrika aminahy zegny anao. Eh na firy volagna moa hivotrika tô kato. Tsy haiko fô mhm zegny tsy ninahy zegny. Za tô tsisy olo olo hafa iarahagna koa tsy na. Anao boka tsy hivolagna zegny aminahy. Mbola raha fataonandre fô boka zegny. Andre voa amin'olo agny ao noho ny za hoe manimanagna moyen de asaina andre ndeha galera e. Oa Tsy Maurice. hoaniko zegny tsy zaniko zegny. Anamo ndreky nahita na nahita vimbigno raha mikasiky raha hafa amy fiarahagna fiarahako amin'olo hafa. Za tsy ary nahita anao niaraka tamin'olo hafa fô akia fona bivotrika biky. Ah tsika roboka nitsabo izy tô. Ehe na tsika eky anie tsika niaraka e. Azonao mazava aminazy zegny. Fô tokony mba haihainao fô baka raha. Ka ino fanapahan-kevitry ny amin'ny raha mikasika Non izany? anao ialako anao e tegna Wa. marina. Tegna désolé aminao fô Wa tsy Maurice possible. hamotiky fiaignana anahy raha tanjognina maty eky za zegny ataoko akory kibonah tô. Tsy haiko de merde anao. Ah Maurice aza tazany za fa maty zaho karakaresany ka antsika. Ah non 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 zany ka tsika zany ka anao oa. Maurice eh. Ahaha. Tegna désolé aminao hein, miala tsigny aminao fa za tsy afaka hiaraka aminao ko Oa manomboka Maurice niany. maty aza tazany zaho. Avake zao raha volaniko aminao. Za malôha magnano zegny tsy nina. Tsy haiko ZZ anao na jodijodinao tagny nazahoanao zaza zegny fô izy ka nina. Tandrema la tsy te alagna fô zahay ty fady mangala zaza e. Point. Ity ndraiky Vita. nihinao e. Ya, Tsy zegny. haiko eky raha ataoko zegny e. Taiza zaza manokagna e. Tegna nieritreritra fahasambaragna nefa hialan'i Maurice maty zaho e. Eh zanako ô. Tanako feky izy tô e. Za tsy hangala zaza zegny. Zagnahary nagnome za izy tô namoaka hikarakara azy. Tsy nampoiziko eky raha nataon'i Maurice igny fitiavako azy zay. Mbarako raha mbô fitiavagna raha niarahany taminahy. Ah zalahy, i mama no tahazo zaza, sipan-tegna ndraiky nahazo zaza, tsy haiko raha magnano ty. Agnino ma anao ty? Nagnino ma za aky hitanao? Ino ma raha miova aminah aky? Ah, karaha nikendrokendrogno avy takagny, tsy hay vasira, tsy hay nisy raha nagnano. Non, za fa karaha ty fô zegny tegna marina. Tsisy raha nagnino, tsisy raha nagnano, tsisy raha nohinagna, tsisy raha nigodagna fô za misy raha mampahignigny za hely fô amin'olo miara-miasa aminahy zegny. Hum, Yeah. sira anao. Eh, zegny fô. De avake aiza ma i i Smith e? Izy rôho. Ya, anjaranazy donc magnaramaso i asan'olo jiaby akagny e. Raha koa fa matériaux jiaby efa azo de mbô anjaranao ndraiky magnaramaso raha jiaby e, matériaux fa azo inga entrepreneur agnamboatra raha jiaby tragno fa pare raha jiaby. Ok papa, arako maso raha jiaby zegny. Nga tandremo edy mijobilika fô vôla zy e! Raha Anao. jiaby ake fa sur calcul sindry. Izy ka tsy misy banga i raha koa ciment tokony 100 sac ataonjare 80 sac. Anao edy tsy vita tragnonao e! Za miala. Ke za eky hagnano kilevaleva amina raha magnano zegny papa. Ah non sao tsy ebaka ndry boka tovolahy. Eh, izy ka fa zegny hono de fa zay. Tsy maintsy arahagny maso akaiky raha jiaby zegny. Ya bon zegny edy e. Ok merci beaucoup mama o. Mba hafahafa ndraiky fagnanaovana hoe nafaly za ndraiky zegny fô. Za boka ravoravo mahita anao ke. Na za ko mba ravoravo za itsy amy miasa lô aminao zany koa e. Anao tokony tsisy raha iasanao lô maman fô raha jiaby mandeha mahitsy. Satria boka anao hiala zay akato. Ke akory andeha hidoko aminandre ato fô inona akato fô. Tsy zegny zany fô fa zatra mahita anao na za ke kony. Tiako misy zandrinao za key eh. Hehe ande mbo za mitsabo Zegny raha fa novolagniko tamin'ny papanao fa ela. Amesa andre mbola tsaboaniko zafy andre. Ah ya, Ya. hevitra araiky tsara ka izegny. Ya, zegny fo eky. Ie ataovy malakilaky ary eh. Hoo izy maratrapitrapegna magnano zegny ndreky. Mitadiava eky baka anao sa za hitadininao. Eh za fô mizaha izy zegny edy le tsy efoko edy eh. Ie ya. Ya. Raha nagnino ndraiky manao igny Stella karaha avy mirevodrevoka avy akagny zegny misendosendo fô. Eh dada, raharahako ne. Raharaha magnankory zegny? Nisaraka zay any Maurice. Ke izegny zegny raha mampitomagny anao ke? Eh, tanapoka dada za igny. Raha nampararirary za igny, bivotrika za. Oy, Bivo akory efa azoko honogno take. Jiaby tsigny efa ela nipotrahako tambony tany tao e, za tsendriky nahita aretigny tazo mahery nagnano nenao igny, efa azoko tantsaigna nenao igny bivotra ke, jiaby ko mafimafy loha teo zay anao. Ka ino zegny? Raha iny nivolagniko taminazy zegny nampisaraka za eky tsy haiko dady raha ataoko zany ary izy tô zegny tsy manjary elagna fô fadianjare. Ka anao ke zegny fa tsy nahoany? Tsy nahoany, tsy nahoany hisaraka hoy izy. Tsy haiko dady karaha ataoko zegny e. Tegna very hevitra za e. Fa sahiragna be ntsika atao izy ny olo mba mpiantoko izy avy take ndraiky edy nisaraka. Ino ke tako dada e? Eh, izy iny ka de tanà fa i zaza io fa izy ka mbola hitantsika izy mbola ho hitany zegny raha mahazo azy. Sady Zagnahary lasiteny tsy misagnandro mizaha antsika ambony tany aketo fa miondrika e. Tsy maintsy hitany fô zegny raha jiaby e. Akony dada efa tsy andeha l'école eky e. Anao tsy mangina fô Zagnahary zegny magnampy antsika. Tsy maintsy hitantsika fô zegny raha tokony hagnampiagna anao ndraiky zafiky hely tô. Ie, misaotra dada e. Managna olo maventy za managna anao. Izay agnatiny tsisy tokony isaoranao fô izay agnatiny nahatonga izahay aketo andeha hagnampignampy andre hanolo hevitra andre. Ianao ndraiky zegny mangina fô fô mbola ho hitako zegny patron be igny, lela ahitavako azy zegny tsy maintsy mitrotro tsara be izahay ary ataoko mahita zah tsara be zegny mba ho fantarany tsara be zegny olo zegny niteraky Stella teo fa tsy fa tsy izy amizegny mba azonao nono tsara be. Ie, misaotra dada e! Na izegny aza malô aminazy eky dada fô itaramigny fô eky izy ty. Aa, atao magnanjegny ndraiky mahija ka. Ode. Karibu. Akory ato dady, aiza fô amy Stella? Izy mbola nibaky nagnano akagny igny mbola tsy haiko tany nombany. Izy ndraiky mety ko tsy ela havy. Lanao makato, akory ngiahany io. Tsara fô, andeha magnivanga anao ngiah, nagnakory fahasalamagnanao? Ato ngiah e, raharaha ngiah e, tantara be. Raha nagnakory anao karaha nalemilemy? Zahay hoy ngiah nisaraka e. Nagnino? Nisaraka ingahy e. Maurice igny koa fa avy teo ingahy nivolagniny taminazy aby kibo igny e, nisaraka niboahan'ny fisarahagna. Raha efa nampoiziky ndreky izy igny fô anao fa tsy nino raha nivolagniko igny e. Ke andreky e nisaraka tsy nahoany feky anao bivôtrika ke? Eh tsy nahoany e. Eh lala tsy nanjary marigny zalahy izy igny e. Mah tsy nanjary marigny ingahy e, za zay ingahy koa nagnaraka raha nivolagnina ingahy tsy nagnanto e. Aha, anao aza mandatsa-aigninao eky fô i raha tsy manjary ataony mbola vala aminazy fô izy fô tarimigny feky ny azo, zegny raha azo atao ke. Zany edy ingahy e, misaotra re ingahy a, misaotra mamangy ingahy, fitiavagna ke raha navianao atoy. Mandalo malôha za e. Ie. Ma! Potika eky avenir anah tô e, mandika hitarimy zaza manokagna. Ahoana Zagnahary e, fa nafiko ny tavandraiky e, lalahelo tokony hagnamia vôla, niala antegna. Tsy haiko eky raha d'accord za zagny na ndizaha asa tsy afaka miasa raha malemy mandoa fogna. Azovy ndraiky ka mamahitsohitso tsara be rô. Ary izy kara mivola antoka. Hum, ndeha antomboka redy izy. Salut beauté. Karazagna olo avezako moto. Akôry e. Ha, tiako fivolagnana anao zegny. Anao mavake zay. Ma, za zany rô ialahy hoe za zany misy raha iasako loha. Anao managnino? Itoko edy anao io misy raha mahazo anao. Anao mivala antokona anao itoko avy ary. Anao managnino? Hum tsy nagnino ndraiky. Tantara e aminah fôfô. Za anie tiako mitandregny na anao mivôlagna zegny fô fa arô e anao donko mety avy amy tany manjary e ô. Lalahy tô ndraiky donko magnano zah lefy izy vitako kika le fandihy tantarako problème anah. Ô anao anao ko volagniko zegny e. Eh tsisy ino ô. Ary magnino fô manjônjônigny magnania. Mangala rivo-dranomasigny. Zegny ka boka dioko aty fa za kara tsy kara anao ndraiky. Tsy anao foana moa Ako. Igny le tiako aminao anao moe magnania. Hitanao e? Ie misaotra anah feky mbô nagnamiamirana am-po moe. Hitanao magnanjô. Izy ka fa tsy tantarainao aminah raha mahazo anao zegny tsy problème. Fô za ndraiky Vognona ankafalifalanao. Aô. Ah, sy marigny koa zegny e. Anao ma mbô magnapaty ao. Tahaka regny an, noho i anao karaha mimoe ndraiky aminjegny. Misy raha tsarovanao moa? Tsisy raha tsarovako fô. Raha dila tiako boka raha volagninazy igny. Ah, izy ka fa zegny aloha. Anao le mahandro azy sa le efa masaka amin'ny gargote? Zay pare na za mahandro na andeha amin'ny gargote. Aleo tsika andeha amin'ny gargote ary ô. Ary tsika afahantsika mikoragna tsara be. Sa manakory? Zany e, tsy mbô hafahafa ndraiky igny. Eh, zegny tsy hafahafa rô ke. Ino mahafahafa zegny? Za zegny miakatra ambony moto na sa mandeha aloha za Ambony magnaraka moto, afara? ambony moto. Ao. Anao andeha omby fô? Tsy haiko zay mety aminà. Olo fa malahelohelo karaha anao akaiky mbola andeha omby ka. Aleo mbô mitingana moto ty ô. Allo basy, mbô raha tsary natany Maurice za eky raha tany lalahy tô za e. Miaraka aminazy ambony moto ndeha hihinagna lasopy zany. Eh Zagnahary eh. Ah maman, ah maman. Oui. Ah, za keso ngidigny mizaha anao eh. Eh, za tato fô eh. Zao za ke ravoravo maman eh. Atsia, mba nisy ineko zany. Azonao onogna anao nivolagna taminah hoe ah anao ke za malahelo izy anao anao andeha igny. Za andeha igny bôka ny tegna marigny. Hoe ho ngôma fogna anao aminah. Sérieux? Za rô maman Mety tojo ilay mety aminà eky aminà vaiavy eh! Atsia! Marigny eh! Tegna marigny zegny ki! Faly eky za marigny zegny zany koa! e! Ela Fô zay! magnanjaigna ao malô, mesy Nagnakory malô. ka. Mbola lamigny tsara be koragna fô mbola tsy de milamigny loatra fô sady hainao raha tsara zegny tsy de azo môramôra karaha volamena igny mila mangady mafy zay vao mahazo azy. Izy kô ma raha mbola magnanjaigna. Eh fô zegny ndraiky fahitako azy mety ho poince e. Ehe, angatagny mbô raikitra tsara be ny nandreo. Eh, zegny ny raha nirigny zany koa e! Nahazo tokotany, vita tragnonao, anao nahazo viavy, mahazo ampikarakara anao manomboka izao. Ie, misy fanamagna za am tragno vaovao zegny. E, ah Stella ô. An? Stella. Oh. Anao karaha manjona igny fô, io karaha tsy toko aminao igny. Hum, afa elaela baka niarahantsika zay o. Ie, izy ka koa dinidinigny izy igny. Firy volagna? Tsy volagna roa mahery ela? Zegny izy igny o. Sa volagna araiky mahery ny tegna marigny. Nanakory ma, nagnino ma izay? Hum, anao ndraiky moa tegna tia za marigny. Ela, mba atao manakory eky vao, sa i ranomasina igny afindriko antany hafa agny anao avake mino fa anao tia, tiako anao. Ataoko akory volagny izy ity sa tsy volagny? Efa manjony igny ka e! Magnanjegny io, mantera miraikitry za eto boka anao. Ah, allo, indre, indre. Ah, manafo, volagna eky. Hitana. Mbola tsy hitako oza aminao. Volagna oza. Règle na baka tsara have. Ah, kena ino? Ino problème? Wa, zany ze ndraiky mbola problème ndra magnanjanka agnontaniana be kibo za io eh. Mbô ataovy sérieux edy. Marigny zegny ki? Tegna sérieux, retry niarahantsika tsara have eh, za mangaga eh. Ah, dioko raha magnanjegny. Ala. Ah, tegna marigny anao, bivotraka boka anao zegny. Tegna bikibo eh. Eh, ah, mbô sûr tsara be miraha zegny, efa nagnano test anao? Zany rô raha tsary nahazo za raha zegny ô Efa mangolingolo sôly madinidiniky. Mangolo sôly. Pare zegny, ah, tiko ela ndeha volagniko zegny amy papa ndraiky mama igny eh, ho ananjafy baka zare. Ha. Eh. Isaorako anao zegny Stella eh, anao ma raha olo mamokatra be magnano fertile. Ha. Eh, izay zala maravoravo za, izay raha nampiasa lohanao letrika ka. Ia, tegna nampiasa loha za. Za Fiarahagnantsika baka mbala na izy tsy ampianombolagna fa bikibo na toetrinà mbala tsy haiko, toetrinà mbala tsy hainà. Anao fa laniko mboany taolana. Izy ka manga manta edy hoaniko agny jiaby tsisy ambeloko. Manga masaka eky baka ehe. Fa izy i raha zegny Stella tsy mampiasa loha e, anao sy manjononjonogno magnan'io fô za lasteo moa fa hitanao za fa mahazoazo taogno ka za fa bebe fa 30 taogno mahery magnanty tokony efa mananjanaka za ke anao ke zegny ehe bivotrika ho anao raha fa mitady toko ka sendra vato za aminao io amin'izay zaza zay anao za miasa loha amizay anao sy manjononjono miravoa mifalia hoany raha tokony hoanigny. Sambatra eky za zegny e fa nojena ato ma ehe. Na anao mivolagna magnanjegny fô fo maravoravo za fa nojena ato ha tsy haigna rô gne ehe pare aminah zegny e. Ma anao hely anaty lomiko vadiko e. Ouh allô. Ma natahotra za igny te hivolagna azy igny e, tsy hagnanotro karaha Maurice ny raha igny. Ma sambatra eky e, tô dôko eky tegna anjaranahy e, namoaka tarimy zanako tô. Regninao Stella, anao ake malôha fô za andeha miery papa agny hivolagny vaovao tsara be zegny e. Aô, ia. Zay. Regninà Daddy. Ino mbola tsy reko zegny vao aleo volagny. Za zeo iny nahita na misy raha maravoravo za e volagniko aminà. Mbô ino moa tsigny raha maravoravo anao amin'ny andra niany tô? Ehe za igny baka andro raiky efa helahela za nandeha tamoron-dranomasigny tagny igny fa nody lalahy zay. Ke izy ke i aminjay o afa elaela ndraiky niarahanay. Izy ke aminjay nivolagniky aminazy zah by kibo. Izy tsy nagnontany na nihina azy na tsy nihina azy fô afa ravoravo izy efa tegna natany nihina azy fogna dada e. Ke izy ke ndeha volagniny amin'ny ry papany ndraiky mamany zany. O kay nikehiny zagny raha tsy hainao vaka nikehiny. Ehe zahay efa niaraka fa hangala volagna ro fiarahagnanay izy koa fa nivolagniky za by kibo igny efa tsy nampelany feky za hitantara raha maro moa izy efa hitako ravo ehe efa nambelako foky dada e. Mbô donto tsy ny olo zegny akagny e, tegna le mbô donto marigny. Ia, zegny dada e, tsô izy haveke aza volombolagniny aminazy, ataontsika tsiambaratelontsika roa ave ihany fogna olo mahay zegny zay fô aza volagniny aminazy izy tô koa tsy nihina azy na zarabe eo bisto kibo tsy de hita. Oh, matokisa ndraiky anao fa tsisy raha miboely zegny izy ka mbola za fô zegny aketo. Awô, zegny raha naravoravo za i dada e, hoy solo mpikarakara zay rony zanako tô. Warô sombinaigny anah, hitondra fahasoavagna aminah zanako tô e, angatahako am Zagnahary. Ah, Dady! Ela lahy amin'ny tomobile igny ô. Amba sakaiza, amba sakaiza. Ah, ino kamy ino to bavy dadin'i Cynthia. Magnano ah, ah, navagnarigny zigny afady Stella ty. Ah, nagnakory dady? Magnano tsy mivalabalagna anao mahita olo. Nagnakory? Tsy azonao onogno mantsy i raha nataonao tamin'ny andro araiky i. Tsy mivalambalagna amin'izay anao kafa mahita olo. Hitanao dada fa Fernandero miafy zegny e, tsisy raha haiko momba zegny, zegny edy e za ndeha. Tsisy mahazo mandeha malôha, midoko malôha, reste hozy ny vazaha, midoko. Tsisy olo mahazo mandeha zegny ka tsy vazaha magnisika mandeha. Fa anao zegny nagnano raha tsy nanjary nagnano igny, mbola azonao izy igny mbola nodanao. Zegny fô raha volagniko. Zagnahary zegny tsy miondriky mizaha antsika, tsy misagnandra mizaha antsika fa mihondrika, antsika koa ambony tany e, antsika misagnandra amin-Jagnahary, anao ndraiky afaka agny mandeha mandehandeha amin'ny zanak'olombelo, mbola azonao izy igny fô iambezaka e fô mbola azonao izy igny. Eh, zegny raha taloha e, za ndeha. Aô, ma mindô, mindô. Ah papa, ah maman. Oui zany. Misy matoa namoriako andre taketo nagnantsôviko andre amin'ny tany malaladalika aketo sao misy vaovao tsara e. Hum mba ino eky vaovao zegny zany. Papaboka mantera. Eh allo fô regny fô zegny Ah i babanao io fa fa niova feky tato tsy era nagnano zy. Zao zao ilay izy e. Azonao onogno viavy nivolaniko taminao tandraraiky igny maman. Ah ie. Zay boka igny fa niarakaraka zegny tagnatin'ny volagna vitsivitsy take igny. Mivoatra ka! Atsia! Mivoatra ka? Ie! Zegny raha maravoravo za sesika aby za io mivolagna zegny aminandre ravo za hitinandre ke. Eh tsara rô zegny eh. Eh eh. Mamipapieka ndraiky. aminay aty rô. Mamipapieka ndraiky eh. Eh, asaotegna. Isao mazafy eky. Ela ny ela. Soragna Zagnahary. Eh indesa aty rô, mbô indesa aminay edy rô. Ah mare fo. Ah mare zegny fo. Mahavita magnavony raha eh, olo efa bivotraka avy ake indesina amin'olo. Ny volagniko taminandrepoko zay fô hainao boko fiarahagna ty mila mifampizaha toetoetra nefa ty raha nagnanjegny ke voatery hiditra amy lalindaligny feky zay aminjegny ke. Indesa aty rô. Oui e, amaray fotoagnanay andeha ty. Maray mandraigny. Iazany koa. Ie, zegny e. Zegny fô raha andeha volagniko aminandre. Ah, azy tela. Oui. Zahay avy tamin'ny mamanta agny. Ah, zao raha misy. Zare zegny te hitanao ke atsika mare rô andeha agny eh. Andeha agny? Ie. Andeha mbô tianjare hitanao boka tsy ary hitanjare. Mamanà tsy masiaka amany rô. Tsisy olo na izy dilta hitanao izy fa karakara zaza fo fa teniteraka fo zaza ke. Ah. Zany ke. Zay ke ko ravo e. Tegna ravo ravo. Eh anà ko sûr an'izany andeha agny tsika tsisy raha tsaratsara an'izany eky. Ie, i andro ike ka foeky maela zegny fô mare anao fa mivognosa aminjay. Sambatra eky za zagny nahazo anazy sy ny fe. Zany olo mahazon-draha ndraiky anie e. Mindô mamany fô ery zare doko zegny e zazabe. Ia, avy zare zegny e. Ala, avia ndraiky ary. Mara nagnonkogno ndraiky olo tsy an-tragnon-tegna. Eh, Asy mifamboloko ny za zany e. Anao aza matatro. Eh, izy boka i papa ndraiky e. Na hidrika an-tragnon-tegna fô iandro boka mbola mandregny. Bon, araka ny koragnantsika igny e. Ity ao i i renin-janako zegny. Ala. Stella. Ala. I Maurice. Asa. Andriamaraola fa fankae. Eto eky eh, ino raha ivolaniko teo niany. Aza i Stella. Ia eh, fankaaiza eh, satria nisy fotoagna za nagnontany agnarana anazy, de raha magnano zegny dônko fankahaizanay fô olo fo hitako andavanandro ndraiky izy. Atsia. Ah, mbesa andeha hihinan-drano hely eh. Ehe, eh, karibo anao Stella e, karibo anao fô ato tragnon'ny ray aman-dreniko, eh, izy efa novolagnin'ny papa take igny andreo fa fankahay hoy izy, fankahita matetiky papanay ao, i Maurice agnarana izy io, eh, eo ndraiky mamana Paulette agnarana anazy. Ah, maman, papa, Stella io le vadiko, tsy sipa eky fô vadiko. Mhm, yeah. Zay zegny vinantonay. Ie, efa matetitetika ndraiky koa ny izany ko zay mivôlambôlagna anao tsara afaka agnatin'ny vavanazy ka fa fanôdy zahay efa anao fô eh. Ie, za vinantonareo eh. Zay to efa vôlagna maromaro nifankahitanay fô izy edy zegny. Ke aza mihafahafa reo eh, zahay tô zanaka. Kô misy raha tsy manjary manjary enah regny. Ya, ndao ndraiky anao mama mandeha bazary fô manjary sady tonga de miaraka aminazy anao Snif amin'izegny tsao fô mavesatra entagna hitako zay aron-dravinanto fô akaketo za olo matontotra aketo tsy magnino. Ya, tsy magnino zegny sady mama zay ka fa ndray bazary, tonga bazary tany jiaby akao imboany sintra. Allo, ie agnamboatra malakilaky za avake ka ty andro efa matsagna. Anao eh. kinià nagnamboatra zegny edy lamba aminao ky ma tsy mahatondra anao akagny izy pare. Eh, mbola feno heviko moa na za mbola ty seka. Eh, andre za miseka eky fo i andro i matsagna e. Anao za mirabeky ny fafa magnanifo zay re izy tela e anao za. Tiavy fa magnanifo. Ah maman. Oui. Allo eky antsika e. Anao karaha mbola taraiky. Ie ie, andraso edy za mbola angala savatina. Ya raiky tiako tsy tiako e. Eh. Soloako ty ao malôha. Ça va viavy magnamboatra e. Anao tsy ary miôva e. Magnanifo. Eh. Ala eh za ka andraso papaigny kely malôha vorondoha anazy na jangojango ndraiky izy ty e. Ah, zalahy. Allo aminjay ie, allo efa pare. Ary anao karaha mitagna alôha fô nagnino malôha anao koa? Tsy haiko raha nagnano masonà ilany zegny ao karaha narary ndraiky zegny e. Tsy mivônto izy kô. Mba jako edy. I. Isofigny fô. Bilà tsara be bilà. Oh. Oh. Eh, manafo. Zay, allo tsika e. Ino ma raha ataoko aketo ma fôfo? Anao fa mipetrapetraka ake feky malôha miambigny zay, anao tsy tiako magnano raha mafy anao. Oh, ie. Antsika miomby bajaj sa angala tiktik? Izay mba tsy mbola raha raiky fô nankôry mi tômôbila kô. Ah, posy mo karaha tiako volagnina fa tsy tiktik. Allo ary, tômôbily misy problème izy koa fô. Allo fô ndraiky, allo fô ndraiky, tsy magnino zegny mama, allo ambesa vilomiko. Anao midira eky e. As, ie, allo eky e. Astela. Oui. Ino ma raha tegna tianao atao hein? Ino ma raha tegna tianao atongavagna? Magnino anao magnano fatin-draha magnan'igny? Ino ndraiky ma raha tiako atongavagna? Eto eky antsika nitrôtro. Hein? Eto atsika fankahita. De sakinao. Nagnino ma za? Zany ke dôla andeha hiarahanao fa anao tsy mahita olo hafa tokony hiarahagna ikakaigny. Ke sakinao, nagnary za, za olo bikibo tamina. Anà moa matahotro tsôsy tô ambarako ery vady aman-janakanahy eto. Aza matahotro be na, tô tsy ambarako akato, impossible fa ny tananay tsiambaratelo izy tô. Zany fô tandremo, tandremo anà tsaha mikapokapoko aky. Manomboko niany, zaza agnaty kibonah tô afa zafinà. Afa nisoratiko am zanakanahy fô fa tsy nihinà. Amboara saigny. Tsy possible zegny, anao magnanaova raha sérieux. Zanako izy io fa tsy zafiko zegny. Zegny edy e. Nagnano raha sérieux moa nivolagnako za bikibo tamy sto. Ah, anao zalahy Stella. Ah. Anapaka miefitrefitry hiala maigny tamin'ny sto fô tojo ekena. Anjaranah comme salon Maurice e. Eto atsika. Tsaorako Zagnahary fô tetela tsy kandrano zanako to e. Nagnankory? No de mitany faviany. Ah. Ia, zany ko boka izay. Normal. Zafina, ala agnaty saigny zany kana zegny fô zafina to. Estela, anao moramora edy e. Tsy haiko e, anao edy ny tegna moramora fô toko mipafoka akato. Ana fa baraka e. Zany kana ndraiky vadina akato. Ah, de za fa zegny afa-baraka, anao zegny tsy afa-baraka tsy? Tsy haiko e. Tsy tsy afa-baraka zegny anao. Nina ndraiky sy mif afa tegna miorigny ary tegna lalim-paka. Ok ary, tsy raha magnino. Eish! Ake zegny any menimena sy zaha ake, zaha bikibo tagny tsy nao any, eto samy mahita ny mahameny ito. Ah, regninao mama anao anao miboaka eto zao fô za mbola hitondra tomobile ty amin'ny parking ary io Sa anao iambigny za ke? Ouais, anao ake magnano bazary dila hela za ty rô tsy tsy pare amin'izegny e anao ke mila tahirigny fô anao ke niany fô Ah za tsy ilaiko tatahirigny zegny edy fô aloha ary anao niany mbô tatahiriko e mekimeka anao agny. Za ty tsy ela mbesa mirôgna anao malôha Bon pare za mama e alô tsika ino edy ma raha agnaty eritreritinao ake kô? Za io hena kilô raiky ma tsy afampatsika ty. Ah zala, olona avy eo mba ino tsara be koa mama ke. Hena kilo raiky raha andefa angainao. Izy le voalohany vo tonga baka andeha hena ah, hena zegny. Za tsy magneky zegny mama e, za tsy magneky zegny. Sa anao koa tsy ampy vola, volagna baka anao koa tsy ampy vola. Ah, izy ty ndrendriky edy. Anao magnampy za? An? Misy vola ma anao? Manana zay za olo miasa ke tsy misy. Zay mba anao tokisiko zany ko aloha. Amaiza za. Ah, tsy vanga gisa e. Oe! Dila tiako ndraiky dila tian'ny babanao. Vanga gisa tsika, ohatrino gisa? Tsy tsy 100 ake izy? 500 mille. Marindriny zegny koa fô antsika ndraiky hiady varotra izy ka le maventy. Ao. Ireo tsy afa-raiky ireo. Tonga de Mahavita fa raiky eo e. izy. Manjoro tsara be i ravinantony any amin'ity. Ah, ala, aza andraso malôha e. Mbola andeha hizaha fruit ela tsika andeha indesiko amin'ny ravinanto. Fruit gay e. Orange. Ya ke. Oui, orange. Sa manga manta? bakeo. Ah, tsara Manga tegna manta pare o. mary. Ah, zegny ke de la tena bakeo pomme, zegny raha andesiko aminazy sinto zegny kiny. Pomme. Ie. Sy savogna, savogna manta. Eh, zegny edy anao edy e, misy raha mitribotriboky sakoagna manta io. Ao. Pomme ho za. Ary vidiana eky boka izany anao ke tsy hotakotsika fô agnatin'ny bazary ty ato. Mandeha ankila, mandeha ankila, mandeha ankila, à gauche à droite. Ataoko kilo raiky kilo raiky lasa izy avy raha fa an. Eh, tsy haiko eky fa izy vange eky. Ie efa pare are alô tsika. Allo. Vongovongo raha tsy raha raha nagnenitra raha jiaby ta bazary tao lasa e. Misy gisa koa eo papa e. Ah, amboana gisa ozy ty. Ah, koponandre izy e. Fa teo aty spécial ny ravinanto. Ino? Aiza amizay? Iza ila koa mantotra ko. Voangy e, manga manta, ianao boka Ah. santoko ty e. Ia e. Stella! Ah Stella! Oui! Ionao e! Fa haiko raha tianao. Ino eky zany eka mama? Iza re iry manga, iry pomme. Maro feky izy koa e. Ala, eh eh. Moi, tiako eky pomme tô e. Ana mony vangazy tô sy mifisara fôzoko. Izy ny vangizy. Fô magnanjegna hoe, aloka antsika hikarakara aminazy ty maman fô fotoagna mandeha i andro io fa matsagna e. Za dôko hikopoky gisy e, malakilaky. Ya ya, pare zegny. Tahiky ndraiky anao aminazy papa. Ie, samy magnano ilay tokony ataontsika ave malakilaky hanigny ty f'iandro fa matsagna e. Tsy fa dix heures iandro zay. Za dy lera edy. Ya, dix heures un quart. Ie, ah, aloha re, tampona no mety tampony. Kisinao eo raha mba rangita hely nanao tefa fa tsy ma Andry karaha tsisy lalako agnatin'ny tragno to. Mampijaly viavy raha magnani. Ivakasagna antsika koa boko papa fa tsy normal tsara. Atsika mivanga hafa isika zegny ny problème. Ia e. Ok. Afinafana rano. An? Afinafana rano. Rano koa nafanafana. Ah, ok ary. Aleo tsika. Afa eka ry tagnana e na ivanga koa na gisy fô. Tsy haiko gisy fa izay fa nifanaiky rano fa pare. Tonga de aleo tsika hikopoko raha ty. Izy ka hainy madame donc izy adversaire anazy asa mba hikarakarainy be karaha i edy. Ah, tsia. Oarô, hatsaram-pagnahin'ny rafozako. Antegna dila voakarakara. Nivongovongo amin'ny pomme ndraiky fruits maro isan-karazany. Izy koa eh, nety fôzan'ny kavadiny agnaty kibonà ato. Eh, mifona Zagnahary eh. Matoa ndraiky tô tanteraka tô sitrapona. Eh, mety edy lasety. Mety edy lasetin-drô ry io, i ro mazava i. Memy, ah, milaniko le sauce be ty. Eh, eh, ro mazava. Io ro mazava ny agny malô ty. Anao za kirikiri ravinanta mihinana kone. Oui, ninao feno be ty io. Ah, lahy. Feno la ste. Iafy zay koa programme nahatagny za fa nivolagna fa manjorotro tsara be zay ravinanto amy ty niany. Ireo mazava tohiko ny tegna tiako amin'izy tô e. Minana. Za olo nanana eritreritry vanga gisika, ro mazava ndraiky tegna tianao Stella. Tsako ne. Anao minana anao. Ie, ke magnakory programme ke ino amin'ny Justement, justement, justement. Isaorako mihitsy anao nagnapetraka fagnontaniagna zegny papa fô za ie managna eritreritra andeha angadiky izy amin'ny ataoko hoe ray aman-dreniny satria izy efa tarimeny dadiny andeha angadiky izy amin'ny dadiny za. Ah, izy moa midôka amin'ny dadiny? Ia, dadiny fô nitarima azy ndetra mbola hely. Sa tsy zay Stella? Ia zegny, dadiko fô nitarimy za rehetra mbala hely mama koa fa ela anaty. Toy za ndraiky, za ndraiky tsy dia mano, tsy manotry raha fa tsy mba malaky loatra ndre ndeha angatak'olo. Ala, na izy ireo fa tara ke. Tara nagnankory, efa firy mois moa niaranandre? Na i vadiny efa bivô, i ravinany efa bivôtraka. Tara kony e! Any ka tokony raha ataony tsy mify ela magnano raha magnano ikey. Izy io za taminao fa araka ny volaniko taminao taloha igny mila safidy tsara be io za tamizigny izy ke izy ny safidy za ke taitry iky fa izy. Ie, ka fa zegny programme ma tsisy problème zegny fa lasa za ela andeha elaela akao za zegny. Ala, za mahatsiaro zegny marina. Izy ke mô mbola andeha ampiomagny dadiny ma izy sa tsika fa direct miaraka mandeha agny? Mbola ampiomanigny baka dadiny mbô tandrignesagna fombafomban-jare hoe manakory ny raha atao. Izy mandeha agny igny mivôlagna izy aminah amizay volagniko aminandre. Ah zala, i viavy ty mbola tiako fô ndraiky angatahiny ngiahy io zany, zanako. Ah! Aretigna fôko donc raha misy amin'ny fiainagna ty amin'ny raha ty. Ah papa, oh papa oh, anao Oui. ka raha variagna anao zegny. Eh, Ah, i whisky aby nao aby igny ma fa tsisy. Ah? Ah, ah, nagnino? Whisky eh. Whisky zera, alay e. Ah, fody, ah, sokafy edy, sokafy edy la fenêtre azafady. Sokafy igny fa tsy afody azafady. Ie, Eh, zay. anao mafana. Nafana. Eh. Ah non, iro olo efa mi-concentré nataoko tsara be. Aleoko aby za nasainao izy take tsy toko izy zaza Eh, io. zegny tsy magnino edy e. Ho za ndraiky. Non, non. Andre ndeha angatiky izy amy dadina masiaka rô dadin'i Ziza e. Ino ma ahaizanao zegny? Eh, anao boka ny regny boka tsy maintsy masiaka fô. Eh. Sarotiny fô amina zafiny. Zegny ke raha automatique na tsy hain-tegna. Par cœur fô zalahy papa e. Tobavy masiaka anao manakory. Zegny e. Ya. Andre mazotoa homagna e. Za hinaranara ila koa amizegny. Setry edy Maurice io e, izy fô io tafamosa izy to. Afa ino koa raha natany ny volagnan'ny dadiky masiaka ke. Karaha tena ny fiaignana nihinan-toaka tavadiky. Ah, za boka ravoravo. Anao zala tian'i ry mama e. Eh, tsapako ndraiky izy. Tianjare marigny mamanà rô tsotra e, na za teko natahotro andeha tatô tamin'ny voalohany fô. Nefa zira vaiavy tsotra be magnany. Ah, mama ndraiky anie fa ela boka nagnasavan'i za mizaviavy e, mizaviavy e. Eh, nitady tokoka sendra vato eky izy ki tojo anao sady mbola ho ananjavoka fa ela narigny narigny eh, nagniriany eh, ho ananjafy zay o na izy teky tsy hagnano zandriko lasy tetaky ia ke Fô papanareo hafahafa e. Na izy ndraiky tsy hafahafa fô izy olo fo magnano agnan'io fô. Mm, Sady izy koa mety olo fa nahazoazo tagno io normaly. Hitana za handeha ampiomagna dadiky amin'ny amin'ny naha andeha agny e. Andeha volagniko aminazy miloha. Ino programme le andeha angataka anao zegny? Ia. Sa manankory? Eh, mety ampiomana izy sady mbô amizegny mbô eh fomba nandre. Zay. Ya, zay, loso ary zay. Ok, bonne route. Antsovigny hely ianigny ela tsy regny. Allô? Allô? Bonjour Annie. Bonjour, ela tsy regny anao? Ela tsy regny marigny ngiahy ato ngiahy e, misy chose. Chose, poatra tsara edy. Za igny ngiahy nindesigny sy mify tamin'ny papany ndraiky mamany tagny. Fô hainà raha nisy? Eh, mbola tsy haiko tsara. Maurice rô baban'ny Smith e. Ampian'izay kely e drako. Ka ngiahy za aminao e, Maurice rô ngiahy baban'ny Smith e. Anao ça va? Zany rô tegna marigny e. I Maurice, i Maurice, i anti-dahy be le napotraka anao novolagninao zegny ke? I noeto tapotra. Samby nihagnahagna tafo lera nifanôjy mikoragna e. Ie, za handeha aminao agny avake zay ke fa tsy ampitandrina toerana. Zegny anà ndraiky fitiavan-drahana. Ia ngiahy tapahako malôha anao e. Ara, karaha jay ndraiky andakoronay ato. Oa. Eh môda, oa dady. Oa dady e. Giny, sokafiko edy varavaragna tô agny. Oa! Raha nagnino eky dadiko tô? Oa dady! Oa dady! Oa dady! Nagnino mifohaza dady? Oe vonjeo aho dadiky! Oa dady! Nagnino dadiky natetrany fanaka tiky doko tô? Oe! Oe! Oe dady mifohaza! Za ravoravo be taka igny nivadika raha nagnano tô! Oa dady! Ah Stella, anao managnino? Stella. Inga dadiko tsy haiko inga raha nahazo izy teo zabo ty inga. Aleo inga izy teo andesigna amin'ny dokotera tsao. Ambesa edy. Nagnino ma izy take? Tsy haiko za avy tany inga izy efa mitsivatrika be magnano io ataoko akory inga teo agnankory eky za hiaigny tsy haiko e dadiko inga tsy raha mbô fa matiko inga izy. Mangina boka anao, mangina. Izy ty rô Stella rô fa tsy namagna e, sérieux. Anao boka mangina fô za atao tomany miaraka aminao feky. Mangina anao. Azovy koa antsovantsika antsova feky nge sy mify malôha. Antsovanao boka mangina. Tsy haiko inga raha samboriko zegny e. Mba sainga inga telephone-nazy avy agnaty Mangina sac-nako Stella edy. ô, mangina anao mahereza avako ô, mahereza. Aza mitomagny eky. Ya ambesa inga antsoviko feky sy mify e, anao edy mangina edy e, mangina. Allô? Allô? Azafady tsy mifanao mandeha amin'ny Stella aty fa misy problème aty ndre e. Malaka amin'izy ke io kony e. Aza, mba ino eky zegny e? Ah, mamelogno tomobily malakilaky ve ke? Ah, Stella. Oui. Nataoko ny fandinihagna d'après raha jiaby nandalo taminao takigny, tamintsika baka. Manomboko niany reo anao fa midoko aminah ty feky e. Sa magnakory izy anao? Ia, afa zany fô eko kone, dady kely tokony namako manototra an-tragnonay io agny efa tsy eke e. Ie, anao midôka aty i tragno lay nidokona andre tagny afondroa feky. Afondro mba vôla miditra hely aminao vaky. Ia, ehe. Zegny lesy teny mety sady ataontsika miaraka mikarakara zanakantsika to. Ia. Zegny fô raha nagnantsôviko anao. Sa anao mbola misy raha volagnina? Ehe, anao mbola tsy andeha hiasa? Efa magnamboamboatra ndreky za io fô. Ao lamba hafa namboariko ambony fandriagna akao e, le indesina miasa agny agny. Za zany baka tsy de en forme tsara be. Ehe, sady anao magnano over-repos hely mamana e. Tsy tsara anao ke magnano raha mafy be io fô i zanfanaka io mila karakaraigny io. Zay? Ya ya. Bon zay anao fa bonne journée e. Ok, à vous de même chérie. Ah, ah Ravinanto. Audio. Raha fôzako donc zany. Karibo, mandroso auto. Ay e. Mbola tsara mama. Mbola tsara e. Akory anao ty? Eh tsara. Midira fô kony e. Ato baka karaha kamokamo na za ifôha kony kamo e. Eh, Ala fahitako kefo e anao karaha ambony ndry. sezy mataraka eo e. Ie. Akory anao ato? Ray raha dreraka e andilagna ato misy raha mararary tsy haiko e hitako izy tô e. Ary voatrika anao koa ndry avy komansy be e. Anao ndraiky mba fa avy tamin'ny rasazy? Ehe, mbala tsara tamin'ny rasazy. Ala! Raha farany raha tsy mety eky zegny ke e, izy ka fa tonga koa i raha i, efa tokony mandeha amin'ny rasazy. Commence telo vôlagna zegny. Ma, tsara heky, tô raha mbala sambako ny hiteraka. Ala ry izy ke, efa firy vôlagna, tsy mba fo ampy six mois na sept eky izy Ia, fa angala sept mois. Ehe, aza mijijy tambagna e. Ie, anao ke i, mbola tsy, anao ke tsy ary nagnano analyse fa eky e. Tsary, mbala tsy ary nisy raha nata. Ehe, igny koa mbô disoagna anah ka edy baka tsy nampatsiaro anao izy igny fa tonga de aza mijijy tambagna e, mandeha. Ia, ambesa zany diso seky. Atsika roa moa hiaraka andeha agny sa manankory? Ilay tegna tiako ny atsika roa miaraka mandeha agny e. Ao, ia, ambesa za iseky tsy ela mama fa za zegny Sady zalahy. mbô magnano echo ka boka atsika aminjegny. Afa te raha agnatin'ny fotoana zay. Ambesa mama e, zany diso seky avy eo tsika mandeha. Ia e, dokodoko aketo za. Ezy moa olo agnatin'ny tragno ty ao ka tsisy olo. Ah Stella! Ah Stella o! Ah zalahy! Raha losogno aiza zalahy? Afaka donc ramose nahy tomobile nazy efa agnaty lakoro rô hagny. Asmif. Wow, ah, anao matakeza loatra Stella. Anafavy, eh teboka mamana nivolagna. Ah. Atsika tsara nandeha tamin'ny rasazy kibo be fa milingilingy to. Zay avy teo niaraka nandeha tamin'ny rasazy tagny tsara nivolagnina taminah tokony mandeha rasazy. Ah, adinoko lesy te hivolagna izy igny. Kena nakory takagny? Avy tagny ndraiky. Ia zaza salama tsara. I valinay koa eh. I valiny analyse amin'ny carnet iny. Ho. Tsy mbola labe ndraiky izy ty ô. Ha? Lalahy eh. Ah, tsy. Za raha novolagnin'ny dokotera tagny. Ah. Io eh, zahavo tsara io izy. Ah. Vaiavy tsisy hernie zegny. Niboaka ta hernie be milongolongo dikan'izany lalahy izy. Ah, oh. Ia. Ehe. Paris zegny. Nagnino ndraiky enà? Karaha tsy navila. Ma, mahavila. Olo amorogny joueur anie za i e. Ie, mbala andeha handro za tiako mbola tsisy raha efa mamana avy te raha mbola misavoritaka. Eh, anao zay miasa lonjegna. Aleo feky za hagnano raha tabantsika aketo malakilaky ahandro aketo. Ameza ameza ronono hely agnatin'ny frigo koa eto za azafady vadiko. Ia, mbese. Ity mamany, teo. Anao ko rehefa nandeha ndraiky. Io. Tsy haiko ny tany anterako zao ako tsikotsiko zegny mafana. Mandeha nagnambo etage amy terrasse agny baka anao. Ma zazany reo kamo hiakatra escalier be io e. Mandana andavaranga koa feky e. Eto edy e. Andeha eto za sintrana eto mba karaha mahazohazo rivotro hely. Ia. Anaza mahandro hena ataovy roro mazava fa fa za zegny tsisy tianagna raha misy menaka. Oh, anao tsy tianagna atody e? Zay ko malaky masaka e. Ehe, rô mazava angivy ndraiky agny mafana ka fogna. Oh, ok ary. Ah Maurice. Ah Maurice. Oh oui, karakory? Aza zaiky, za hipoka navy nagnatitry ravinanto. Nagnatitry izy takaiza anao karaha dila ela. Arogny e, za ko tsy fahaizana ny zaza aby ty ndraiky mbô finamara be za eky e. Raha nagnano akory? Tsary nandeha tamin'ny rasaziko letry nampivotriky viavy e. Atsia, raha nagnankory? Za ko kela igny nazavazavaiko taminazy tsy mety teo za taminazy fa aleo direct andeha. Raha tokony ho izy trois mois igny mandeha mitsapa. Ia zegny Avy akeo amizegny isam-bolagna amizegny mandeha mitsapa. Tsy magnano zegny mihitsy. Magnano zegny, azonao onogno izy igny papany. Ah, afa nivolagnonao ndraiky izy? Afa nandeha zahay ho za, avy take efa nagnano echo. Ah, sofigna tsara izy e. Nagnano echo? Inona Ia zaza? ke. Ino zaza? Eh lala izy io eh. Oe! Ah lala eh, eh tsara zegny eh. Ie, bon zegny fogna e, anao io matetiky mandalondalova aminazy agny fogna mbô mivôlambôlagna azy, magnampignampy azy, magnanitragnanitra izy. Sady zegny lesy de karaha ataoko Karakare fô ndraiky e. zafinao izy igny e, Oui. zanakanao izy igny. Ah, nagnankory? Zanakanao, ala tsy zanakanao ma rô vadin'ny zanakanao. I, anao edy rô mba mba eish. Eh paquet de rose aby tsy mazava tsara be bka raha volagninao zay. Izy anke tsy mazava aminao? Vinantonao ma tsy zanakanao? Ah la ia! Ie tatô eh ela eh. Ia. Anao rô mahay mikoragna eh. Asimif. Asimif e. Wow. Hoe marana andelagna anazy Nagnino? zegny. Nagnino manao ty? Hoe ka ala karaha ny baka rano agnina. Ala. Hoe Tsy afa izy ndraiky zay. Hoe antsovy edy mamanao fa marary za zegny tsy haiko raha ataoko zegny. Hoe hoe nini. Ambe ambesa zagny antso mama. Hoe maty za zegny niany eky. Hoe. Allô mama. Oui zanako, raha nisy ino eh? Efa miboaka ranoko ndraiky i Stella ato eh. Ala! Oui! Allô eh, direct mandeha mirasaza fa hany fa eky eh, zay ny papanao ake iny tsy haiko izy na andeha na tsy andeha fa efa agny atsika mpifankahita. Ia, tonga ndefa andeha agny zay. Efa izy zay fa ndreza taraiky eh, fa pare ndraiky entigna ndrey jiaby akao. Avy pare. Ia, allô eh. Asimif. Asimif e. Oh, allô ka tsika, allô tsika, allô, allô. Iry oleva entagna aby agnaty valise ry keky Allô malôha anao tonga agnaty tomobile akagny malôha fa za mitondra entagna aby igny. Tsy tsy afaka kony za zegny. Ary allô anao batibataigna fo eky. Oh! Ah papa mifohaza anao eh! Misy ino? Eh efa niboaka rano madio zany koa ny ravinanto agny eh! Afa direct à l'hôpital zare ke Ah, agny fa aloha tsy zany zay. mifankahita. Oui, ary aloha tsika e. Aloha. Aloha fa mbesa hisafo malaky fa. Mbola hisafon'ino koa. Allo e. Eh, izy tanagna ary izy ty ola be. Ka ka nanakory manao koa maman? Za ndreky kony gaga karaha fa izany ka na fa na hely za hely tsy Bravo zana zaza vola. Ao. Izy tany e, izy tany Joblix, izy tany e Joblix. Mangina baka anao. Sisa raha fa ty hinagna karaha mitomagny fogna. Mangina. Ah, ndraiky e. Mangina anao. Stan, za ko babanao ty ao e. Ah, zala. Faly eky vadiko zegny e, ko mbô hainy izy ke fô i papa ny tompon'ny zaza i. Oe, oe. Oa oa. Ehe, misaotra Zagnahary e, teraka soamantsara. Warô, za hely zanako. Tsisy very amin'i Maurice na hintiny. Za warô. Ehe, eto eky. Anà nihina zanako ô, tsisy fagnariako anà. Ala, moi efa izazy mitomoagny zegny papany. Aka amy salle ty eo zegny. Ie, rô. Salle firy izy ty? Salle 7. Ie, ie, iry eo zare. Eh, akory mandre ato. Karaha fa nitomoagny. Nazy efa nangingigny, nagnino avy eo nandre? Tsy akory nampangigny izy ty ndraiky e. Hmm, nahita dadilana aby zegny nangigny. Ah, rô. Eh, akory anao ravinanto. Ehe, raradreraka fogna fô isaoragna Zagnahary. Eh, isaoragna Zagnahary tonga soamantsara e, tody tsara. Ie. Ie, arabegna e. Ary Rama mbola tsara ty, camaradinao igny. Ala, eh. moi, tsy ho tamin'ny taogno ty. Zay ake mivolagna anao. Eh, za ko ny message fô nahitavako izy ty nanipasandragnao message. Akôry andre ato? Eh, tsara fô. Ala, za ndraiky namaly. Tsara fô. Hafaliagna baka nefa tsy eo amin'ny tratra. Lery taforiagna kama camaradin'i i Stella eny rabapany. Kay karakôry Stella? Akôry anao ato? Akôry zazavao? Ndre tsara fogna izy ke rô mbola voahingigny fogna e raha nitomagny fogna. Ngô madady kely rô za zany izy kô te izy mbô niaraka ravoravo tamintsika teto. Eh! Lahatra fiainagna Stella eh! Mbô boa edy izy ty ato mbô zahako edy. Zazavao zegny. Io izy, mezo azy kady tsy mify. Io zaza bogosy be zegny. Aa mety edy mbô zahako edy a! Tsy tsary nitana zaza tsary nitana zaza menamena kony za e! Mbô boa zahako. Io za aminao. Magnakory moa mitany ici? Alaigna avy amin'ny vodiny ah. Tsy magnany fô magnany Tsy mahay io. kazaragna ô. Ie ie. Ah. Ah, Igny, oh, igny. tsara Christine. Ah, ry Steve anao tsisy mihafa amin'ny babanay. Tegna tsisy valaka amin'ny babany na indy. Oh. Oa! Ani! Tôrotry dadilahy no afa-tsy babany. Iko ny dadilahiny e babany key. Ala. Tôrotry dadilahiny zegny tegna tiako volagniny. Tôrotry dadilahiny e. Mangina za malao hivolagna malao. Niany e, anniversaire ny Ngael sy Tany. Donc atsika jiaby miaraka miravoravo. Mbola tsisy raha nagnano ty. Zegny doko e. Samby samby olo mamosavy tegna anazy e. Zegny hoe self service. Homagna le raha zakany. Za da mia whisky koa de. Ah mama, atadiny sy tany zazavy edy, zazavy edy zafinao ke za ndy za olo aby ni-inviter-gny reo. Ya ya ya. Ny micro ah micro ka aminah ty ô. Amigna ino ah mais bon atao moramora edy la musique papa ny tany edy rô ambanimbany mbola ambanimbany fô zay. Ah, za za e nahitina ndre mamo zaho normal satria zaho faly de za malagniny na olo za za tsary namonamony antio noho ny hafaliako dila loatra amin'ny anniversaire ny Stan zafiky Ie, zafiky. Maurice e, mais micro za mbô hivolagna, za mbô misy raha volagnina. Yo. Ya, vôgno tandregna anao. Ah, azonao onogno fo talôha be takagny Maurice. Ah. Tsy azoko onogno za. Eh, azonao onogno, antsika telo ngery Stella, antsika telo. Azonao Ah. onogno zay. Azonao onogno fô. Ia, azoko onogno. Anao faly anao anao satria ny amiko ny possible anao ka faly satria zegny anniversaire ny zanakanao biky niany. Zanakanao sy Anniversaire. tany. Ia. Anniversaire ny zafiky. Zanakanao. Ia, zanakanao. Azonao onogno anjere Stella igny, bivotriky Stella, zegny tsy nalany. Zanakanao. Ah. Ah! Anao moramora edy anao eh! Anao mifamatsy anao mbesa antsôpy Stella. Aiza namako Stella. Any anao fa mamo e, miala kena anao fa mamo, aza mikapokapoko raha ake olo ko fa mamo. Eh zalahy e, ndana mandry. Za mamo fa fagnahana tsy mamo ani tsy Ameto micro i. Zanany kiziany, zanany. Eh! Ino raha misy ty azava tsara be anio ani. Zy fa mamo. Eh, anao ialanao izy e, ialanao izy Stella e. Volagna raha tianao volagnina ani. Ino no tegna marigna aminazy ty o? Anjay kanaza mimalo. Zay tsy raha mimalo, azava eky. Zanaky Maurice zegny izy tany, zanaky Maurice ndraiky Annie. Ah. Zanaky Maurice ndraiky Stella. Zay ny tegna marigny. Stella, marigny koragna zegny ke. Anaky anaze hitandregny hamotoakan'ologno i. Nagnankory tsara be. Za boka sauf nampangigny zafiky take za nefa ndreky karaha raha hafa raha regniky zegny. Antonia i Maurice. Maurice! Ny Stella. Aiza anao igny? Za tsy marary naminao mitoaka anao kely azy teny fa azavay tsara be ny raha misy. Za mamo edy e, za ke efa tsy aminà za ke. Tsy aminao nino, magnano sary mamo. Tegna tsy. Izy ka fa zegny edy ny raha misy e, e raha tiako volagniny zao fa malôha ankifentsika i fety ty malôha e, sa manakory maman? Ia, tsy magnino zegny. Ino ma raha Anao misy? manginginy fa za ke fitagna amin'ny tefatsofigna edy aminao ke. Al, anao ma nagnino anao ma za? Za à la maison na. Ani. Ino ma raha misy? Ah papa, ah papa, anao mindô mandry e. Ah, zalahy. Mindô anao mandry e. Za olo mbola ty giaka ke asen'Andriamandry. An? Za an-tragnona. Ah. Avoney toaka aby Mandiana Stella anao e. mandragny. Ah Stella, Bon. avoney toaka aby. Any anao mba miala keky edy, ndana mandeha hely mody malôha. Amaregny koa. Iany tsy mahazo mody fa mandraky olo efa mamomagnaniky io ody ho aiza ka. Ie, sady efa Mandraky tsy fô. tompony tegnanazy. Za fogna ke ody akeza. An? Anao mandrambana ke. Za ody akeza. Za olo an-tragnona mody. Mandrambana ke ho za. Mandrambana ke oi papa o. Za. Iany mandeha makatra ambony étage agny mandry. Kogna be. Za zegny dormir en bas. Tsy possible raha ty ô. Any. Ny. Afaka hamoana wa. Ie, fa afaka fa aloha fa mavesabesatra hely. Fa baraka eky e. Ino? Naboakana any tsiambaratelo. Ala. Ike avy azoko. Maka antsika ty eo e azafady Stella e tegna tsy kiniako izy mifamotoaka fa latsaka. Asa aiza? Ah Smith! Stella! Zegny raha voazako magnantso zany e. Andre olo jiaby fekony e, concerné agnatin'izegny. Oui mama avy za e. Eh papa, igny fohaza ah papa. Oh, oh anao tao. Oh. Allô? Mifamorivory hely zany koa koragna e, magnantso mama. Ah, ie, avy za. Stella, parenao. Allô? Akory zazy? Fa mandry? Mbola mandry zazy ndro mbola maraindraigny be wi. Mm, ary aloha e. Salama antsika jiaby. Salama. Bonjour. Ehe, tsisy raha hafa namoriagna fa antsika nomaly igny boka hita samy efa namonamo. Ke samy nasaigny nandeha nandry tamin'ny tany fandriana antsika fa niany ty zegny misy raha tiako hazava. Mety raha fa elaela izy ty fa commence nomoaly zegny izy tokony tegna hipoitra fa i niany ty zegny izy tegna tiako mazava aminahy mikasika raha nivolagnin'ny camaradin'i Stella. Ani, anao lahaly baka namo, ke anao maro raha nivolagninao nomoaly ke tiako ampodinao aketo ndraiky raha jiaby nivolagninao tamin'ny fety igny nomoaly. Ah Zagnahary e! Za Tsisy le tsisy le asitrisitrika e. Tegna marigny zegny raha jiaby nivolagniko lalina ary nizigny azoko ono. Tsy kiniako ndraiky voaliny izy igny fô tegna miala tsigny aminandre za. Namo, olo namo. Ah be danao eo edy e. Izy niamiako fitenenagna fa tsy anao. Olo namo, normal izy ka hivolagna. Samby mivolagna tsiaraikaraiky atsika. Alefa Annie mivolagna prix. Annie. Annie. Oui. Stella. Ambilà izy koragna. Tsy haiko e, za fa olo fa fa mamo zegny tsisy raha tsy azom-bava zegny edy ny raha haiko e. Volagna ndraiky raha tianao volagna. Tsy ankalaveko koragna fô tegna marigny zegny izy tany zegny zanak'i Maurice. Annie! Tsia! Marigny! Oe! Miala tsiny aminandre za e. Ah Stella o! Saky Meza rano agny edy. taminah. Angala rano edy any. Angala rano. Ah zalahy tsy nampoiziko zalahy eh. Fitiavagna mamy nameziko anao zay Stella. Ah Smith, ambesa baka azavaiko Eh, aminah. Mbola Smith. hivolagna. Sanao hivolagna. Mbola ino ka mara mahizigna Eh, eh. amin'ny raha zegny ake. Ambilà za hivolagna. Efa tsisy fagnazavagna zegny k'efa mazava. Oa mama Dikan'izegny bombes. zegny anao zegny tagnatin'ny tokantragnontsika tato raha nisafolia tsy haiko e, ino ataoko mivolagna zegny ke za ke efa hempaka za ke aminjegny e. Sady zaho zazako igny e. I olo niaraka tsena ily takeo za. Hum, efa bivoatra ke de. Izy ke ke za igny zegny dada be tena manantodomboay. Baba ny efan'olo amizegny mbola babantegna ka. Manakory fandraisiko izy ke? Zandriko sa zanako? Papa. Ah zalahy. Na raha volaniko tsy haiko e. Ny nama aloha raha volaniko fa Tegna haiko. marina. Ny nama fa haiko. I Stella entre nous c'est fini. Tournao zao Stella e. Tsy haiko eky andre ny zanako na magnakory fa andre roa miandraikitry zegny akany fa nanjaiky key. Stella. Stella. Oui rafoziko. Aha, za ke fa za atao rafozagna anao fa za tegna lefa mamparikoriko feky ny salaoetka tsy haiko ino feky raha koragniko aminjay fa nandika sakinao. Mbô mangina eky anao. Anao io, anao niany amiako anao niany. Ambesa edy za mbola hikoragna amin'ny ramose-na azafady. Ah Smith. Ah Smith avadiko avia malôha tsika hikoragna. Za fa tsisy raha volagniko aminao eky. Efa tsisy e. Za hempoka, za zegny ko ah andre ambelako ake e. Ino Za raha fa tsy namono vôlagna intsony eky aminandre fô ny raha alamina ake fo eky mama zay raha tianao tapakanao ake tapakanao fa ninahy le nitapako fa aza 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 to eky. Entre anay roa ny Stella fa tsisy raha azo koragniny mama ndraiky papa fa tsy haiko intsony. Zegny Aza e. bendriky mandeha malôha anao zanako edy na de zegny edy e. Aza topahigny magnaniboka varavaragna avadiko mipody anaty. Asia. Ino ma tsy olona ndratra raha ndraiky. Bon zao e. Zahay volagna. Antsika ty boka samby nivolagna raha tiantsika volagnina. Tegna marigny fô niaraka za ndraiky Stella. Sipanahy izy tamin'ny fotoagna zegny. Izy ka fa nivolagna fa hoe bivotrika de za niala. Par hasard izy tombe tamin'ny zanako lahy Smith. Izy moa za fa nivolagna hoe zanako tsy mila alagna e. Izy ke izy azy tsy nalagna moa. Tonga an-tragno ilay zaza ke amianandre za tsigny jiaby e. Tsisy olo miala i tragno ty. Tohiza fiaragnanandre. Zaza i tarimigny. Zanakatsika izy. Zegny zaza mitomagny be zegny. Ndao alevanandre agny zaza. Bon, zegny izy e. Zegny ilay tsiambaratelo. Tsiambaratelo. Tantara nosoratan'i Anaël. Ireto avy namelona ny tantara, Prisca, Anaël, John, Adèle, Migler, mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika, John Skatman.